katsaka amin'ny fotoana rehetra. Tanteraka omaly alarobia faharoapiny folo ny volana jiona ny fikirakirana ny voka-pifidianana tamin'izao fifidianana solombavam-bahoaka no tanterahana ny fahafito amby roapolo ny volana May. Tonga avokoa ny voka-pifidianana rehetra tao anatin'ny distrika 8 ny asabotsy fahadimy ny volana jiona ho avy izao no tanterahana eto ty efitrano misy atsika ty foibe seny eto alarobia manomboka amin'ny 7 ramaraina ny famoahana ny voka-pifidianana vonjomaika feno tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka natao manerana ny Madagasikara. Ny vokatra avoaka dia araka ny voalazana lalàna dia ny vokatra isaky ny fampifidianana, zany hoe ho avoaka mpahabe maso eto ny voka-pifidianana feno vonjomaika isaky ny distrika 8 manerana ny nosy. 4 no isan'ny fitanana an-tsoratra manambara ny fahitana fototra ny tsy fanjariany ny fifidianana voaray. Tsara ny manamarika ny enina amin'ireo dia fitanana an-tsoratra mirakitra sy manambara ny fahitana fototra ny tsy fanjariany ny fifidianana mara, ka ny 3 dia vokatry ny tsy fisiny ny fifidianana mihitsy. Ny 3 hafa kosa dia vokatry ny tsy fahatongavany ny voka-pifidianana mihitsy teny amin'ny sampana fanisavato teny anivon'ny distrika. Ny 4 hafa kosa izay tsy maintsy mbola isy ny fitrandrahana sy ny fanadiadiana ho ataon'ny senia dia nitranga avy any amin'ny distrika n'Analafo. Misy ny tsy ara-dalàna hitan'ny SRV